tanora tantsaha tsara fiofanana mahafehy ny asam-piariana sady teny fanevo io no mirakitra ny tanjona manontolo ny fandarana asa forma prod na hoe fianatra. Dimy taona izao no nisin'ity fandarana ity teto Madagasikara ka faritra dimy no niasany tany am-Pendohana ary efa lasa faritra 13 zany ankehitriny. Isan'ireo dimy voalohany nanomboan'ny fandarana asa fianatra mihitsy ny faritra Atsinanana sy Analanjorofo. Nainga tamin'ny fikarohana sy ny tombanezaka samihafa momba ny asa fampivoarana eto Madagasikara no nahateraka ny fandarana asa fianatra. Ny fandarana asa forma prod moa zany dia fandarana asa iray eo ambany fiahin'ny ministeran'ny fambolena sy fiompiana izay ny fanalavana azy de formation programme de formation professionnelle et d'amélioration de la productivité agricole. Izy io dia misahana indrindra ny atao hoe fanofanana arak'asa ho an'ireo tanora efa niala tamin'ny fianarana teny amin'ny tontolo ambanivohitra. Izany hoe nijanona tsy nianatra tsony noho ny antony samihafa. Maika ny asa fampivoarana eto Madagasikara tsy maintsy atao izay hisondrotan'ny fahefa mividin'ny mponina amin'ny alalan'ny fitombon'ny vola miditra isan-tokantrano izany. Fitombona mitohy sy maharitra no ilaina. Mifantoka bebe kokoa amin'ny tanora ny toana entin'ny forma prod na dia manohana olon-dehibe sy efa maty ihany na azy izy. Ny tanjona kendrena zany dia ny mba hananan'ireo tanora ireo asa atao hoe auto-emploi satria rehefa hofanina zany izy ireo amin'ny sehampiariana fambolena sy fiompiana na manodidina izay na ny atao hoe ny fanodinana madinika dia afaka amorona avy hatrany asa ho an'ny tenany zany izy rehefa vita izay fampiofana izay. Amin'ny mahafandarana asa azy dia efa manana lasitra iaingana izay iombonan'ny fandarana asa manontolo manerana ny Madagasikara ny fandarana asa fianatra. Kanefa tsy maintsy mamolaka io lasitra io izy hifanaraka amin'ny zava-misy sy ny filana isam-paritra. Tonga reo dia magnatonga ny conseil d'insertion professionnelle zareo dia ataony orientation arakaraka ny zava-misy amanoloana ny faritra. Fa misy diagnostic zany natao diagnostic territorial zany mba hamantarana inona ny filière porteuse agnatin'ny faritra. Dia ireo zany no mangataka zany reo hoe ity no mety aminay hitanefa mety mivadika zahoam-bola zany le izy. Dia rehefa tonga zany ireo tanora reo dia alefany ireo misy atao sika hoe entretien zay ataony conseil d'insertion professionnelle. Rehefa vita ny entretien dia miditra ny atao hoe bilan de compétence. Dia hita zany aiza tokony andehanantsy tanora ty. Dia rehefa hita zany hoe ato ny tokony mety dia classena en fonction zany zany ny fampiofanana ataonay dia izahay moa zany misy fampiofanana maromaro natao eto zay toagnany forma prod. Misy ny formation par apprentissage zay rana amin'ny réseau universitaire regny. Misy ny formation courte modulaire ireo zany le mandeha amin'ny centre de formation. Misy koa ny ataonay formation délocalisée ireo technicien ny centre de formation ireo mirosaka ifotony mampiofana ireo tanora ireo. Dia misy koa ny ataonay hoe formation de masse. Formation de masse zany dia misy formation zay hita hoe ireto filière reto maromaro ny tanora mila an'ireo fifanareo dia mirosaka agny ny mpampiofana. Fanovana fomba fiasa sy fanovana jery no tena lafiky ny asa nataon'ny forma prod ho an'ny tanora ny faritra Atsinanana sy Analanjorofo. No tarihany hanana fijery vaovao ny tanora, no toanany hay-andinika ny filana eo an-tanàna ka tsy ho mpitazana na ho mpanjifa fotsiny ny vokatra avy any ivelany fa ho mpamokatra indrindrindrindra. Na izany azy ho tanora afaka miaina ny mahatanora azy tsara mihitsy. Rehefa vita zany fiofanana, vita ny formation dia mamparitaka indray zahay ny ataonay hoe projet professionnel. Mandrafitra tetikasa zany reo tanora reo dia rehefa voarafitra ny tetikasa dia mandalo validation maromaro karazana zany validation arahan'io. Dia anjaranay socio-organisateur régional indray zany manao convention de partenariat zany soit io irana amin'ny FDA soit ataonay hoe financement direct
dia miankina amin'ireny projet le tetikasan'ireo tanora ireny zany no ahafahany hoe finansena tsy tanora ty dia ireo zany tena asany sor zany mandaman'ireo récovation ireo. Zavatra tsy nisy loatra tamin'reto faritra reto zany tanora mamboly legioma zany ohatra, na hoe tanora iofana sy velona amin'ny fambolena zanaboly zany, fambolena zanakazo zany, dia matsikaiky ny zavamisy na zay hoe matsikaiky le izy satria raha ny anana sy ny legioma hohanigny amin'ity faritra ty zany na izy avy agny Antsirabe amin'ny faritra Vakinakaratra na izy avy agny Ambatondrazaka, fa ny ato amin'ny faritra zany dia tsy mba mamokatra an'io mihitsy ka misy fotoana zany rehefa amin'ny fotoana tsy dia mahamisy loatra an'ireo vokatra ireo tomaty anankiray eto vidiana 500 ariary, nefa raha jerena zany le zavamisy jerena ny nofotany, jerena zavatra tegna mety zany ity faritra ty zany raha anaovana an'ilay voly anana sy voly legioma. Ankehitriny nefa efa miovy zany tontolo zany, efa afaka mihinana anana sy legioma vokatra avy eto amin'ity faritra ity ny mponina ato anatin'ny faritra Analanjorofo sy Atsinanana. Tena roboka ny tanora satria hitany teo ambany masony ny vola entin'ireo karazana asa ireo, asa fivelomana mihitsy mantsy zao ireo fa tsy hoe fambolena na fiompiana fotsiny. Resy lahatra ary ny forma prod fa ny mamolavola tantsaha vaovao ny vahaolana. Tantsaha vaovao manana toetsaina sy fijery vaovao, mampiasa teknika vaovao, kanefa tsy azo jerem-potsiny ireo efa amperinasa. Napetraka ary ny atao hoe tendrom-pampandrosoana eto amin'ny distrikany Vavatenina sy amin'ny distrikany Fianarova Atsinanana no nametrahana tendrom-pampandrosoana ho an'ny faritra Analanjorofo. Ao amin'ny distrikany Tomasina faharoa sy ny distrikany Brigaville kosa ny an'ny faritra Atsinanana. Natao indrindra zany ireo ho an'ilay olona ho an'ilay fianakaviagna zany zay efa miasa zany efa manao le asa famokarana ho an'ny tenany zany. Tanjona lehibe agnatin'io zany dia fanatsarana ny vokatra. Forma prod amin'ny maha forma prod anazy zay formation production zany hoe fiofanana hoentina hamokatra. Mba amolavolana sy hatanteraka ny asa ary dia nametraka olona hiadidy an'ireo tendrom-pampandrosoana ireo ny fandarana asa forma prod. Eo aloha ny mpiandraikitra mivantana ny tohana ho an'ireo tendro ireo, fa eo ihany koa ny mpanolotsaina amin'ny fambolena sy ny fiompiana. Miandraikitra sy manara-maso ny tohana natao no asan'ireo olon'ireo ary miara mirihary sy milona amin'ireo tantsaha ireo mihitsy izy ka azon'ireo tantsaha ireo atonina ary tsy mampiafafa an'ireo tantsaha ireo koa ny manontany sy maka hevitra amin'izy ireo raha misy manahirana na misy tsy mazava na koa misy ny tetikasa na vinavina tian'ireo tantsaha ireo hanitarana. Mba ho azo antoka ny fitombon'ny vola miditra amin'ny mpamokatra dia famokarana mitodika amin'ny tsena no hitarihan'ny fandarana asa fianatra ny tantsaha. Izany hoe atoro azy ireo hoe inona ny vokatra misy pila, inona ny vokatra misy mividy ka ireo no vokarina. Mbola eo amin'ny dingan'ny famokarana moa ny ankamaroan'ny tantsaha tohanan'ny forma prod ao amin'ny faritra Atsinanana sy Analanjorofo hatreto. Misy ihany anefa ny manezaka manodina ary mikaroka tsena tsy kelikely ho an'ireo vokatra voahodina izy ireo. Isan'izany ohatra reto tantsaha mamokatra tamotamo sy sakamalao eto Anivorano Est ireto. Mitombo noho izany ny vola miditra. Manomboka takatry ny tantsaha sy mazava aminy fa mitombo io vola miditra io rehefa vokatra hodina no amidinao raha ampitahainy zany amin'ilay vokatra hoe voavokatra mihitsy dia namidy avy hatrany. Andanin'izay hitan'izy ireo mivaingana ihany koa ny vokatry ny teknika samihafa entin'ny fandarana asa forma prod. Raha ny momba ny volomaritra ohatra dia azo ny tsapahy tanana ny vola niditra vokatry ny teknika ny antsoina hoe alavadimboly. Amin'ny volomaritra azy mantsy dia mila 5 taona na 7 taona any vao tena mamokatra sy misy voniny ilay hazo. Enan'elanelany eny nefa mandra-pahatonga an'izay 5 taona izay azo anaovana voly ilay vetivety dia miakatra. Mamboly mananasy izy, mamokatra anana sy legioma hafa ihany koa. Noho izany dia ny jorofony tsy mirobona sy tsara karakara. Andany nefa izy afaka mampakatra mananasy ohatra na vokatra hafa izay efa tena mampidi-bola ho azy sahady. Fa ny tena atao hoe fanalahidy le fahombiazan'le tanora zany aloha
dia miankina aminy aloha zany hoe tena mazoto izy tena vonona izy hiatrika an'le anao an'le asa ao amin'le sehampiariana izay ny fidiny fa tena hitanay hoe ngeza atao anatin'izay koa ny fanohanana izay ataon'ireo na le centre de formation nampiofana azy na le tuteur zany izay manao fanjohiana satria zareo zany mety hoe mbola tsy tena matoky tena voalohany rehefa hirotsaka ao anatin'le sehampiariana fa rehefa misy olona zany piaradia dia manoro azy eny dia mazoto izy dia indrindra koa tohan'ny fianakaviana tohana avy amin'ny fianakaviana izy ireo zany tena hitanay mihitsy hoe misy lanjany be rohatra hoe ny ray aman-dreny na fianakaviana fotsiny dia eo koa zany le fitaovana avy aty amin'ny formaprod le atao hoe le tohana voalohany fa ry zareo fotsiny misy indray nefany tsy niandry an'iny fa tonga dia nanomboka dia tonga dia nanohy dia tena naomby. Raha fitinina ary dia teraka ny fivana ray rehefa maharesy lahatra ny olona ny hevitra na toe-javatra hitany. Mandinika sy mandanjalanja izy aloha ary rehefa hitany ny tombony dia mavitrika izy hiova. Ny fiovana maromaro mitambatambatra sy mitohy no miteraka ny fivoarana avy eo ary tahak'izay ihany ny fivoarana maromaro tambatambatra sy mitohy no mitondra any amin'ny fandrosoana. Ireo ny lalana kendren'ny fandarana asa formaprod izorana ary efa ao anatiny izy. Efa hita mivaingana ny fiovana. Azo tsapahitanana ihany koa ny fivoarana misy. Raha tsy voatohana nefa ireo dia mety hiverina amin'ny taloha ihany ny fiainan'ireo tantsaha ireo. Izay indrindra ny mahatonga ny fandarana asa formaprod manotona hery tsikelikely amin'ny fampaharetana n'ireo vokatra azo ireo fiovana efa misy ireo fivoarana efa azo tsapahitanana ireo. Manam-pahatamperana mantsy ny fandarana asa. Ny fiovana sy fivoarana nefa tsy maintsy atao izay tohizany raha te ho tody amin'ny tena fandrosoana marina. Raha tsy izay mantsy dia tsy ho tanteraka ilay faneva sy tanjony ny fandarana asa formaprod manao hoe tanora tantsaha tsara fiofanana mahafehy ny asam-piariana, mivoatra ny fidiram-bola, mivoatra ny fiainana.